notokanana androany ny arkanto ivitoerana ifampizaranana fahaizana ho an'ireo vehivavy mpanao asa tanana sady hitolotra ara-pizahantany no ara-pahasalamana ny ao rano mafanantsirabe maro ireo fanamboarana mila atao ao amin'ny toeran'io ametrana ny antsoina hoe tourisme de bien-être nivoaka ny anaran'ireo mpilalao andrafitra ny varean'i Madagasikara amin'ny lalao roa farany amin'ny fifanitsanan'ny kanina 2024 santiono vaovao ny televiziona malagasy atolotry Yavsoa Randre Mampandry. Natao anovozana ireo vehivavy fahaizana amin'ny asa tanana ity arkanto natsanga ny fikambanana Fity eto amin'ny Senam Mity. Hita ato avokoa ireo karazana asa tanana toy ny fikirakirana rofia, tanimanga ary ny zaitra sy ny tenina. Azo toerana manokana ato ihany koa ireo vehivavy marefo eo anivon'ny fiarahamonina sy ireo manana fahasembanana ka ho ambiopionan'ireo mpiofana sy ny mpampiofana eto. Mahafinaritra manokana ny mahita sy mahatsapa ny fahaizan'ny vehivavy malagasy mifeny asa tanana. Koa ho fanohanana azy ireo dia nametrahana toerana iombonan'ny mpanao asa tanana eto amin'ny Senam. Koa manomboka izao dia ho ataontsika ambom-pionan'ny mpanao asa tanana Tsakanavaka ity toerana ity no sady isarihana azy ireo ihany koa hiditra amin'ny sehatra ara-dalàna. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandrosoana ny vehivavy malagasy. Tsapan'ny Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny fitetezana ireo renivohim-paritany 10 fa mavitrika sy mahery fo amin'ny tontolom-piariana misy azy avy ireo vehivavy ka mila mifanohana. Ny vehivavy tsirairay dia samy manana ny tantaram-piainany. Samy manana faniriana hivoatra amin'ny sehatra misy azy avy. Koa ny fahaizantsika vehivavy mifanohana tahaka izao no ahafahantsika mitondra fanovana sy fampandrosoana anaty tontolo mirindra. Maimaimpona avokoa ny fampiofanana eto amin'ity atelier partagé ity. Misy birao afaka anampy ireo mpanao asa tanana amin'ny fitadiavana lalam-barotra sy ny fampindramam-bola ihany koa eto. Ny fitaovana rehetra ampiasaina amin'ny fanofanana eto dia avy amin'ny fikambanana Fity. Efatra amin'ny taona 1970 no nanao asa tanana vita amin'ny rofia i Ramatoa Nadia amelomany rehery ireo zanany 3 mianadahy. Te aleo tena amin'ny asany izy. Antony ny soratany anarana tato amin'ity atelier partagé ity. Tiako zany mba nanananay hoe izay mpanao asa tanana mba samy manana ny traikefanay izay fa mba hoe koa mba mahisy lalam-barotra mba hoe ho hitanay andefasana an'ilay zava-bitanay fa tsy hoe hiankina amin'ny olona foana izay. Ankoatran'ny Nadia izay manan-talenta mirary dia 20 mirahavavy manana fahasembanana ara-batana kosa no nahazo fiofanana amin'ny lakozia sy ny fanamboarana mofomamy. Ny ampaleo tena sy ampivelatra azy ireo amin'ny fiarahamonina misy azo ny tanjony ka tsy ho vesitry ny fiarahamonina intsony izy ireo fa isan'ny andry iankinan'ny fampandrosoana maharitra any Madagasikara. Nomena fitaovana ahafahan'izy ireo manomboka ny asa fivelomana izy ireo teto fiara-miasa tamin'ny UNFPA. Dia ny fanaovana aro vavaorona raha vao mivoaka ny tokantranontsika isika ary naizanaiza andehanantsika. Faharoa, isaka ny misy rano dia manasa tanana isika amin'ny savony na rehefa tsy misy rano moa dia mampiasa nyrony gel désinfectant reny isika. Fahatelo dia ilay fandrajantsika ny elanelana 2 metatra. Andao asehontsika an'izao tontolo izao fa isika dia afaka mifehy tsara an'izany coronavirus zany na dia misy zany ny fiakarany ankehitriny ka mila ny fandraisana andraikitra ny tsiraray avy isam-batan'olona, mila ny fandraisana andraikitra koa ho antsika olom-boafidy, ho antsika olom-boatendry, itsika zay azo lazaina hoe mitarika ireo vahoaka. Hanomezana fahafapon'ny mpanjifa hanatsarana ny tolotra omena ireo mpitsabo
tonga ao an-dranomasina. Ijery fotony ireo foto-drafitrasa tokony avaozana sy ahorona taty an-toerana ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Raha efa matonany maro zany tsy misy de hoe fanovana manokana fitondrana maro samihafa mifandimby teo ankehitriny zany zao fitondrana zao zany dia hitondra aim-baovao indray amin'ity toerana ity ary zany dia misy fiantraikany ho an'ny vahoaka zay eto Antsirabe zany sy ny manodidina anatin'ity région Vakinankaratra ity fa eo koa zany le olona zay avy any ivelan'ity région ity zany eto Madagasikara na avy any ivelany koa moa zany rehefa misy mifafahana amin'izay hisitraka nyty rano mafana eto ity. Ankoatr'ireo mpizaha fahasalamana, misintona mpizahatany maro ivelany sy anatin'ny Madagasikara ihany koa ny ranomafana eto Antsirabe. Misy araka izany ny fiarah-miasan'ny ministera roa tonta ho fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Antonga eto dia manana eritreritra ihany koa zany itsika anaboroborobana ilay atao hoe tourisme de bien-être ka ity toerana ity dia mamaly tanteraka an'izany hoe tourisme de bien-être izany ka rehefa nijerena zany izy teo dia betsaka ny zavatra azo atao eto amin'ity toerana ity ao araka ny voatenin'ny ministry ny fahasalamana teo hoe manatsara ny efa misy zay ho jerena zany satria isy commission zany ho atsangana interministériel mba hijery miaraka amin'ny teknisianina nato sy ny ministera rehetra tompona andraikitra hijery hoe ahoana marina ny azo atao anatsarana aloha n'ity toerana ity. Tsy andry fa avy hatrany dia anomboka ny asa fanavaozana eto amin'ity toerana malaza izay mampiavaka ny Antsirabe ity. Ho fikatsahambaolana mikasika ny rano fisotro madio sy fanadiovana no votoaty ny lahadinika natao ny ministry ny rano ny fidiovana sy ny fanadiovana niaraka tamin'ny ben'ny tanàna ny Toliara sy ben'ny tanàna ny commune Mitsinjo Betanimena teto amin'ny lapan'ny tanàna ny Toliara. Zava-dehibe hoy Ramatoa ministra ny fanakalozana toy izao satria ahafahana mamantatra ireo sekoly sy toeram-pidiovana tokony hasiana foto-drafitrasa rano fisotro madio. Miasa ny fitondram-panjakana ao anatin'ny fanatanterahana ny velorano faharoa ary ny fifanakalozana miaraka amin'ny ben'ny tanàna dia zava-dehibe satria eo koa mahita hoe inona ny mbola tsy ampy eo amin'ireo foto-drafitrasa ireo ahafahana hitondrana vahaolana ifandraiky amin'ny tanjona izay napetraka filoham-pirenena Andry Rajoelina izany. Betsaka ireo sekoly koa amin'ny commune ny Mitsinjo izay mbola tsy misitraka rano fisotro madio hijerena fiarah-miasa ao anatin'izay sekoly sy ny tompam-pahasalamana izay. Momba ny fitantanana ny fakony eto amin'ny tanàna ny Toliara dia nisy tetikasa teto jerena ary hiara-iasa amin'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana amin'ny commune urbaine ny Toliara ahafahana manatsara ny fitantanana izay hoeritreretina hoe efa misy ny andrana amin'ny tsy miankina izay hahafahantsika hitanjaka ny tanàntsika toy halio sy hahatehono ho lavitry ny arety koa anatin'izay raha iaby izay. Efa mitsangana ankehitriny ireo tetikasa amin'ny fanitarana ny fitsinjarana rano ao amin'ny commune anankiroa ireo amin'ny alalan'ny fametrahana foto-drafitrasa rano fisotro madio. Toizana ny fampitaovana ny mponina atao amin'ny faritra Androy ity faritra ity izay tena sarotra tanteraka isan-taona. Amin'izao fotoana izao tonga aty an-toerana ny CPGU mizara rano sy kit maro maimaim-pony izy ireo ho fitsinjovana ny fianakaviana tena sahirana. Mandritra ny 570 andro no hanaovana izany ary tsindriana manokana ireo distrika tena sarotrano distrikina Movombe sy Tsiombe. Mbola ao anatin'ny ady amin'ny Covid-19 ihany koa isika amin'izao fotoana izao ka ezana ny ampelipatrana ireo fitaovana ireo. Misy bidon zany ho zaraina isaky ny fianakaviana. Bidon asindry zareo ny ireo ranonireo. Dia ny faharoa misy savony ihany koa izay ho zaraina isam-pianakaviana ary ny fampitaovana fanadiovana rano ho an'ireny fianakaviana ireny. Dia ho zaraina ireo miaraka amin'ny rano izay ho zaraina mandritra ny 570 andro izay ary atolotra amin'ny fomba ofisialy androany rano ny fototrinaina ozy izy ny fitenenana ka dia makasitraka ny faritra amin'ny fanampiana sy ny fandrindrana ny asa rehetrarehetra miaraka amin'ny CCOK. Miara-misalaha amin'izao moa ny ministera izay voakasika eo koa ireo sampandrara tsy miankina misahana ny sosialy mponina ary indrindra ny eo amin'ny CCOK izay manana ny totanisa azo iasana hitsirihana ireo olona tena marefo aty an-toerana. Iti Madagascar iti tsesosio miangavy anao rezahay vonjereriray
Tanora Masina Itosy, Antsany Kristy, TGC, Pepe Chaine, Groupe Niavo, Laurent Rakotomamonjy, Nianga Évangélique, Vetsokira, Firmin, Farandrimamonjy sy ny maro hafa santoneny amin'ireo mpanakanto ara-pilazany tsara hiaka-tsehatra etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ao anatin'ny hetsika antsa-piderana ho an'ny firenena ireo. Fotoana iray hitondrana ambavaka ny firenena izy ity ary natao ihany koa araka ny lohahevitra hoe Amalina Sondratsy. Tao aorianan'ireny karazana zavatra nitranga tamin'ny herintaona ireny ny resaka aretina sy ny zavatra maro samihafa ny coronavirus dia nandray fanapahan-kevitra ihany koa ny teo amin'ny fiadidinan'ny repoblika fa hanao an'ity zavatra anankiray ity mba entina hametrahana ny fitoniana ho an'ny olona tsirairay avy ary ao anatin'ny vavaka no ahafahantsika manao an'izay rehetra izay. Maimaim-poana ny fandraisana anjara amin'ity hetsika antsa-piderana ho an'ny firenena ity ka eny amin'ny Super Musique Analakely, tranomboky pirenena Nosy ary eny amin'ny studio Arena Alarby no ahafahana maka ny tapakila fidirana. Nanomboka ny Alarby teo dia efa maro ireo tonga naka ny anjarany tamin'ireo toerana ireo. Amin'ilay izy évangélika mahafinaritra amin'ilay izy. Vavaka ho amin'ny firenena koa eo an-dalin'izay koa. Tena ilaina, tena mahafinaritra dia tena ilaina. Amin'ilay hoe vavaka ho amin'ny firenena moa tena ilana vavaka amin'ny firenena amin'izao fotoana izao betsaka. Be dia be mihitsy ny tokony hitalainana amin'Andriamanitra amin'izao. Ilay miaraka amin'ny dera mihitsy tena mahafinaritra. Ohatran'ilay hetsika efa nikarakarain'ny Madagascar Wilreza ilay teo amin'ny hôtel de ville Analakely tamin'ny Noël. Dia mahafinaritra be ilay izy dia mbola tonga indray. Mba ho mariky ny fahadiovampo, ny firaisan-kina ary ny fihavanana dia akanjo fotsy no hanaovan'ireo avy hijery ny hetsika amin'ny ho asabotsy 4 Marsa io. Ny sabotsy 20 febroary any no daty nanomezana lalana ny solombavam-bahoaka Tim anao tatitra eo amin'ny tanin'Andriamatora Jabaly ao Somandrakizay. Taorian'io dia efa nampiasain'ny tompony ny tany tsy nikenin'ny fiangonana katolika ihany koa ny anaovana hetsika politika eo amin'ny toerana masina fananan'ny fiangonana. Tsy ara-dalàna arak'izany ny fitaoman'olona ho eny Somandrakizay raha ny nambaran'ny OMC. Tsy mety intsony ny any Somandrakizay satria efa tsy disponible le toerana eny ny tompon'ny toerana koa efa tsy mety koa zareo amin'ny katolika fa hoe fihetsiketsehana karakarain'ny katolika ihany no azo atao eny. Dia zay zany fihetsiketsehana tsy ara-dalàna no atao eny Somandrakizay. Izay zany tsy manao lecture politique na ohatr'izany fa ny ordre de sécurité publique foana zay foana no tsy maintsy tandrovina. Eo anatrehan'izay ampiatra ny lalàna ho an'izay mbola mihevitra ny anohitra izany ny Moreg. Ho an'ny Somandrakizay sy ny place 13 mena ny Ambohijatovo dia tsy nahazo lalana ary voarara ny famorian'olona any. Ao amin'ny code pénal malgasy nandin'ny 720 dia mametraka tsara ny mahatokona andraikitra izay olona mikarakara an'io zany na olona manentana an'io fihetsiketsehana io. Somandrakizay moa voateny tamin'izany fa raha mandeha makeny izy dia ampiarina aminy le andinin-dalàna teo iny. Nanamafy ny eo anivon'ny Moreg Analamanga fa anjara ny solombavam-bahoaka no mitady ny toerana tiany anaovana tatitra fa tsy andraikitry ny OMC. Anjara no mitady izay toerana any ka raha mahazo lalana le izy afandreny zavatra fa tsy maintsy mandray fepetra ihany koa zay sao dia misy fanararaotana ao anatin'io. Fantatra ary zao fa nanatitra taratasy nanova ny toerana amirian'ny mpiainy tatitra ny solombavam-bahoaka Tim andinika ny momba izany ny eo anivon'ny OMC. Raisina moa izy satria nanaraka ny lalàna tsara 720 ao aloha nisy koa ny autorisation ny tompo-toerana dia niraisina le izy saingy mbola tsy azona ivaliana zao izy ny antony dia misy procédure tsy maintsy arahana ihany satria tsy maintsy misy fivoriana ataontsika hoe OMC élargi zany miaraka amin'ny tompon'andraikitra iny toerana zany tsy zakan'ny MO district le fitandrona filaminana iny fa tsy maintsy manao recours amin'ny MO reg zany tsy maintsy hovalianay rapitso farafatarany dia fantatro zany ny mikasika nyity fangatahana vaovao ty. Nanomboka amin'ny maraina teo ary dia ao anatin'ny fivoriana andinina momba ny fandrimpalemana sy ny fiarovana ny fananan'ny olona ny OMC Analamanga.
Pianjerato Adrien Melvin, Randriamamy Mathias PSG, Rakotasombola Zakanirina Aïssa Dema, Ibrahim Dabo Saint-Péroise La Réunion, Vaudelarana Jérémy Morel FC Lorient, Théodin Ramanjary Foussa Junior, Jérôme Mombris FC Grenoble, Silvio Wassiro FC Fola ao Luxembourg, Pascal Razakanatenaina Naïpapas Saint-Péroise La Réunion, Romain Metanir Minnesota any États-Unis, Rajo Rasafindrape Naibirajo Kosfa, Rakotondrazaka Andoniaine Eljoko Plus, Irakiraka Ravelson Ryan, Istak Troyes ao France, Abel Anissé Ludokored ao Bulgarie, Ibrahim Amada Al Markoui ao Qatar, Marco Ilemarche Charleroi ao Belgique, Rakoto Arsu Jean Aimé Naidodi Jetkitan, Randriambolol Zoutsar FC Fleury 91 ao France, Dimitri Calouin FC Fleury ihany koa, Andria Mirado Aroasina Naidax Saint-Péroise La Réunion, Loïc Lapoussin Saint-Gilloise, Panafika Lalaina Nomenjanahary Naibolide Paris FC, Voavy Paulin El Makassa ao Egypte, Carolus Andriamahintsonoro Al Kouadichi ao Arabie Saoudite, Njiva Rakotoary Malal, Alexandre Ramalingom Sedan ao France, Tsito Razafindrasata Jetkitan ary Lalaina Manampisoa mpilalao any Knap Sport Disciple FC na ny CSDFC. Reo izy 7 mirahalahy natsony mpanazatra Nicolas Dupuis ikatroko amin'ireo lalao roa farany izay eo na ny bareny Madagasikara amin'ny Ethiopie sy Niger ao anatin'ny fifanitsanany CAN 2022 izay ho atao any Cameroun. Akoatra azy ireo ihany koa dia nasain'ny mpanazatra ho avy anatrika ny lalao any Ethiopie sy ny eto Madagasikara Ifane Vaima, kapten'ny ekipa-pirenena malagasy teo aloha sy ireo mpilalao roa naratra kanefa tokony ao anatin'ny lisitra farany de Thomas Fontaine sy William Gros. Antony dia ny mahazava-dehibe ity lalao ity izay kiondalana ekarana any amin'ny CAN ary tena ilaina ny firaisan-tsaina sy ny firaisan-kina ireo mpilalao rehetra ho Nicolas Dupuis. Nitondra fanazavana ihany koa ity mpanazatra ity makasika ny tsinanatsona any Bastien lay irakiraka malagasy milalao ao Irlande avaratra sy ny natavaverina indray any Njiva izay tsy tazana teo aloha kanefa tsy mbola manana kluba ilalovana amin'izao fotoana izao. J'ai découvert avec le lancement de la Pro League qu'il y avait des joueurs, je parlais de Dodi, des joueurs capables d'apporter quelque chose de nouveau dans l'effectif, donc c'est la concurrence qui parle et j'ai trouvé que Dodi apportait plus de diversité dans mon groupe que Bastien, mais ça ne veut pas dire que Bastien un jour ne reviendra pas. Ny alarby 24 martsa moa no anatanterahana ny lalao eonana amin'ny Ethiopie izay atao any amin'ny kianjan'ny Bahir Dar Stadium. Iezaka ny ho tonga roa na 3 andro melony lalao ny délégation mba ahafahan'ireo mpilalao miomana sy mizatra ny toetany any an-toerana. Manantena sy mino ny mpanazatra ny bata fanjesena amin'io lalao any Ethiopie io na farafaratsiny atsala. Akasika ny fatrimelaka ity tangoron-drahona hitantsika amin'ny sary atao amin'ny lakan-drano Mozambika ity ny zoma 10 martsa amakivaky ny avotany izy aveo ka andrafitra ny toetrandro amin'ireo faritra lalovany sy ny manodidina azy. Ho an'io aloha izy anivony de mbola any amin'ny 400 km avaratra somary avaratra rehefan'ny Besamapy nisy zay ny tangoron-drahona miaraka aminy efa somary mipaka ny motsiraky ny Madagasikara de manamafy ny Italie izy de zay mahatonga le miteraka orana ho an'ny tontolo andro ny an'io miditra tanety ity tangoron-drahona ity ny alina ara-pitsy maraina zany amin'ny faritra melaka iny betsaka kokoa zany resaka amin'ny faritra melaka ho an'ny rapitso maraina misy tsikelikely aty amin'irany ndefany ampovoantany izay abetsahan'ny resaka orana izay de anorana ihany koa nefa na izany ny aty ampovoantany ny maraina voaka aty amin'ny motsiraka ny faritra Tsinanana sy Vadivavy Tsinanana iny ilay tangoron-drahona ho an'ny sabotsy maraina zany hoe ny manomboka ny alina indray zany ny antonakandro de betsaka kokoa ny rotsakorana aty Tsinanana indray zany aty amin'ny motsiraka Tsinanana. Eotra ny 20 milimetatra ny rotsakorana amin'ny faritra telo. Faritra Boeny satria faritra Boeny sy ny Morondava zany aloha ny ranomasina de somary manonjanonja maherihery misy vokatry ny alin-drano entin'ity tangoron-drahona ty sy ny tafiditra ao anatiny.
anakorotana ny fivezivezen'Andranomasina ny fandalovan'ny tangoron-drahona. Andrapito zany atra melaka dia mikisaka aty amin'ny ilany andrefany aby voatany iny zany hoe mahazo bongo lava ilany andrefan'ny betsiboka iny dia aty amin'ny ilany andrefan'ny vakana karasa aty zay zany no mahazo sakorana betsaka raha pitso maraina. Idina miandalana noho izany ny maripahana saika manerana ny nosy hoy ny meteo Madagasikara vokatry ity tangoron-drahona ity. Momba ilay rivo-doza ao andrefan'ny ranomasimbe indiana kosa tsy ahakasikan'ny Madagasikara abana. Tsy mandeha ho azy fa tsy maintsy misy fitaovana ny famonjena voina raha misy ny trangan-doza mahazo ny mpiarabelona. Ao anatin'ny fanavaozana ny rafitry ny tafika malagasy manamafy ny fiara-miasany amin'ny tafika malagasy ny tafika frantsay. Izay nanolotra fitaovana entina mamonjy voina ho an'ny vondrona vonjy voina na ny CPC, ny BNGRC ary ny sapeur pompier. Ireo fitaovana ireo zany dia anampy bebe kokoa ny efa eo am-pelantanana ary anamafy hatrany zany amin'ny arovana ny vahoaka sy ny fananany manoloana leo loza samihafa mety iseho amin'ny fiainana andavanandro na koa mandritra ny fotoana hitrangan'ny loza goavana toy ny rivo-doza na ny tondra-drano. Ho avy zany atsoatsy ny fampiofanana ireo mpamonjy voina mikasika ny fampiasana amin'ny tena izy ireo fitaovan'ireo. Fiara entina mamono afo, ambulance entina miady amin'ny Covid-19, miaraka amin'ireo kojakoja rehetra entina miatrika ny famonjena voina no nomeny tafika frantsay. Samy nazo ny anjarany na ny BNGRC, na ny CPC ary ny sapeur pompier. Raha ho an'ny vondrona vonjovona manokana efa nanomboka tamin'ny taona 2024 no efa nisy ny fiara-miasa tamin'ny tafika frantsay entina mamonjy voina mitondra ny anarana MDGCI ACPC, natao indrindra mba ampianana sy ifehezana ny loza mitranga eto amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fampitana fahaiza-manao ka ankoatran'ireo fanomezana fitaovana ireo dia misy ny fanofanana hoentin'ireo miaramila frantsay ho an'ny tafika malagasy. Fantatra ihany koa fa ao anatin'ny fanavaozana ny rafitry ny tafika malagasy izao dia itombo ny sakeliky ny vonjy-voina manerana ny nosy. Miteraka fahasimban'ny tontolo iainana ao amin'ireny rano mahavavy ao am-Ambilobe ny rano maloto sy fofona ratsy avoaka ny orinasa mpamokatra siramamy ao an-toerana. Tranga izay miteraka fahafatesan'ireo karazana hazan-drano mivelona amin'ny alaonko manodidina ity orinasa ity. Very fitadiavana noho izany ireo fianakaviana mpanjono manodidina ny valonjato any an-toerana. Nanaitra ireo tompona andraikitra isana ambaratonga ny ireo mponina izay notohanany ny fiarahamonim-pirenena miaro ny tontolo iainana. Rehefa mamarina ny rano maloto ny orinasa Sokokoma maka anatin'ny lakan-drano dia mipaka hatrany amin'ny toeram-ponemina sy ny toeram-panjonoana ireo mpanjono madinika ny rano maloto. Nefa ny lakan-drano sy ny vavaran'ny mahavavy dia betsaka ny alaonko eo amin'ilay toerana ahafahan'ny hazan-dranomasina mivelona. Izay fotom-pivelomana koa fanjonoana azy ho an'ireo mpanjono madinika. Nanambarany solitena ny ity orinasa mpamokatra siramamy ity fa eo ampiandrasana ny fitaovana fanadiovana rano maloto na afarana ny ivelan'ny orinasa amin'izao. Ny bassin de traitement des eaux usées efa manao azy zany ny orinasa amin'izao zay zaho no vita alohan'ny campagne 2021 ity. Dia momba ny rano misy fito makano zany efa opérationnel ny vano ny verrouiller ny rano zany. Ny fanatrika teto Antananarivo ny tompona andraikitry ny orinasa sy ny solitena ny mponina avy any Ambilobe no tron'ireo tompona andraiky mpanjakana miany tontolo iainana sy ny jono ny ikaro-baolana amin'ity raharaha ity. Manomboka izao ampahafantarina misimisy kokoa an'ireo mpianatra amin'ny EPP sy CEG ny aretina tazimoka atomboka amin'ny fifaninanana an-tsary izany. Efa miparitaka eny amin'ny Cisco rehetra zany no fepetra rehetra momba io fifaninanana sary ilay izy. Fa mialohan'izay dia mampianatra sy manentana ny ankizy ny mpanabe azy ny ankizy amin'ny EPP sy ny CEG na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana moa dia afaka mandray anjara daholo. Dia zareo zany efa entan'ny mpampianatra dia rehefa avy eo amin'izay mandamina ilay sekoly hoe roviny izy no ampanao sary ny ankizy. Dia iny zany zavatra atao sary dia mikasika ny ahoana kay ny ataonareo ho iarovana ny tenanareo sy ny anetranonareo any zany amin'ny tazimoka. Hitantsika eny amin'ny Cisco akaiky antsika zany ny andinidiny momba an'izay fa
ampirisihana ny sekoly rehetra izay tafiditra amin'ilay district voalaza io mba handray anjara satria misy miloka ho an'ilay sekoly miavian'ilay zaza ho an'ilay zaza manokana miavian'ilay sary ihany koa zany dia misy miloka oleny. Hojerena manokana ihany koa ireo sokajin'olona marefo amin'ny tazomoka manerana nosy. Ny lay izay omeny ny fanjakana ny fanafody ny ampiasaina miady amin'ny tazomoka ny fitiliana mialo dia tsy vidintsika voly. Nohatra terin'ny ministera ny fahasalamana trany ny tsy maintsy anatonana tompom-pahasalamana dia ny misy soritra aretina isorohana ny tsy hitaran'ny aretina no antony hoy ny tompona andraikitra. Ireo fiatsika mamofady atao amin'ny ankizy ka misy tambiny sy takalony izay no atao hoe fanararotana mamofady. Misy eo amin'ny endrika efatra izany: ny fivarotan-tenan'ny ankizy, ny fampandraisana anjarany ankizy amin'ny fizahantany mamofady, ny famokarana fitaovana miseho veta mampandray anjarany ankizy ary ny famarinana ankizy miafara amin'ny fanararotana aranofo. Manoloana izany, ilaina ny fampahafantarana sy ny fanatevenana ny fanentanana ireo tanora tsy horoboka amin'ny fampiasana diso ny internet sy ireo tambazotra tserasera. Isany amin'izany zao ohatra ilay ankizy manao an'ilay ataontsika hoe streaming zany manao vidéo mivantana dia iny ny azahoany vola mety amin'ny mobile banking na mety le olona manelanelana ihany koa mahaza an'ilay vola. Tena ratsy amin'izy io dia le fietreretan'ilay ankizy izay manatanteraka azy satria ny ao an-tsainy dia ny hoe zay sady tsikitiana ny vatanay no sady mahazo fahafinaretana no nefa mahazo vola ihany koa zany dia eo indrindra zany no ampitombotsika ny fanentanana. Ho an'ny eto amin'ny lycée Gigi Rabearvelo izao izay nanaova ny Ecpat France fanentanana, ankizy mpianatra 20 no isitraka fampianarana isaky ny zoma momba ny herisetra ara-pananana mba ahafahan'izy ireo miaro ny tenany sy miaro ny hafa. Mila mitandrina trany ny ankizy, indrindra ny ankizy vavy, raha hoe misy olona tsy fantatra samy manantony dia mila mahay mandahy dia mampandre an'ireo olona akaikina ray mandre ny tora tendra ny zavatra miasa amin'ny tena. Tena ilaina ilay izy satria manentana ny tovovavy lera mba hitandrina efa eny an-dalana sy eny amin'izay rehetra avy. Faritra valo sy tanàna valo no iasan'ny Ecpat France eo amin'izay ady amin'ny fanararotana mamofady mianjady amin'ny ankizy izay. Any an-tsekoly no tena kendren'izy ireo ho fanampiana ny ankizy hianjadiny ny fanararotana eny anivon'ny fiarahamonina. Tsy zava-baovao akory ny fisian'ny fahazahoan-dalana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra ho an'ireo mpisehatra eo anivon'ny fitateran'entana na fitateran'olona saingy nisy ny kaporaraka ilana famerenana amin'ny laoniny. Ny autorisation na chargement de chargement zany dia reny ho an'ireo magasin, quincaillerie, grossiste, reny zany le mandoa ny chargement de chargement. Fa ireo société ngeza be zay manana voiture de livraison raha tsy laza afa-tsy ny Star, ny Jama, ny ataontsika hoe ny Codis, ny ABC, betsaka izy ireo dia reny société ngeza be zay manana voiture de livraison reny zany dia lasa ohatrany hoe afaka mivezivezy na ataontsika hoe amin'ny ora zay tiany vezivezeny na amina toerana tiany anaovany livraison nefa tsy nanana le fahazoan-dalana. Raha ho an'ny fitateran'entana tsy mitovy ny autorisation ny chargement de chargement sy ny autorisation de livraison. Ny autorisation de chargement dia le resaka teo ho an'ireo société ataontsika hoe antonontonony grossiste, magasin, quincaillerie sy ohatran'izany. Fa ny autorisation de livraison zany tena natao an'ireo société manana fiara anaovana livraison, zany hoe izy tsy manakarama olona izy raha anao livraison fa tena hoe fiarany mihitsy miasa manao livraison ary mivezivezy eraky ny Antananarivo. Ankoatra ny fitateran'entana dia tsy maintsy manana fahazahoan-dalana ihany koa ny mpitatitr'olona. Ny transport personnel, ny spécial, ny transport scolaire, zany hoe rehefa manao fitateran'olona zany ka miodina eto anivon'ny commune urbaine Antananarivo zany dia andraikitry ny commune manome fahazahoan-dalana. Amin'ny fahazahoana ny alalana dia misy ny lamina tsy maintsy arahana sy ny sarany tsy maintsy aloha eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Raha latsaky ny 10 tonnes zany le izy dia 100 000 ariary isam-bolana no alain'ny commune zany. Raha ohatra ka plus de 10 tonnes le izy dia 150 000 ariary. Fa
tsy maintsy misy procédure atao zany ty amin'ny commune ahafahany mahazo an'izay fahazoandalana zay. Ireo vola sarany autorisation ireo dia efa voasoratra ao amin'ny teti-bolan'ny commune foana saingy tsy miditra noho ny tsy fanarahan-dalana. Mercredi a été une journée particulièrement violente. La plus fifandonana isanna hervaika teo amin'ny Europcomi Burmont sy ireo mpitandro filaminana omaly alarobia vokany maheriny 7-telopolo ireo namony ainy tao anatin'ny ray andro raha maro kosa ireo naratra mafy araka ny fanadihadiana avy eo anivon'ny firenena mikambana na dia maro azy ireo namony ainy dia tsy nemitra ireto mpikomy ireto raha ho amin'ny andrano manokana dia nisy ny hetsika diabe ho fanaovam-beloma ilay tovavy 7 taona namony ainy vokatry ny tivitra nahazo azy. Un symbole dans le pays. Sur cette photo, on la voit porter un t-shirt sur lequel est écrit « Tout ira bien », peu de temps avant d'être visée par un tir mortel. Araka ny fanadihadiana nataon'ireo manam-pahaizana manokana mahakasika ny fitaovam-piadiana dia namaran'izy ireo fa bala tena izy no nampiasain'ireto polisy ireto araka ireo bala hita eraky ny arabe. L'envoyé spécial de l'ONU est empêché par les autorités dia sakanan'ireo manam-pahefana ny iraka manokana ny firenena mikambana raha saika hikasa ho anatoerana. Isan'ny hetsika natsiravina ny tao Birmanie omaly ary nanaitra ny sain'ny maro eran'izao tontolo izao raha ho an'ireo firenena matanjaka toy ny États-Unis, France, Royaume-Uni dia hisy ny fepetra ho raisin'izy ireo. Sans pour autant condamner le coup d'État.